Inao io ve anisan'ny mpitendry reto zavatra andeha hotaneko manaraky reto? Hoana kosa mola izako tenaky nisa? Petraka teo Madagasikara, teraka tety amin'ny Madagasikara. Tena hoe tsy mifaneraserana amina Amerikana na amina Anglisy na amina Kanadiana na olona miteny Anglisy na mba singa ny ray fosiny ara. Na ny toerana misy aren'ny olona ny ara tena hoe tsy haiko hoe aizaiza aty amin'ny Madagasikara de ahoana zany? Fantatro tsara mihitsy hoe betsaka aminareo mpanaraka anato ny voankazo kizy ity satria betsaka ny afatra miafina voaraiko mahakasika an'io a sy ny kommentaira hitako eny ambany any ankoho dia fananiako namboarina ho anareo mihitsy nyity horonantsaraandroany ity a fitambaran'ny fandaharantsika miara-mianatra anglisy sy aleoko mizara manodidina nyity lohahevitra anankiray ity a izay mety efa betsaka aminareo no mahafantatra azy fa mety misy aminareo ihany koa mbola tsy mahalala mihitsy hoe ina ary zaresaka izany fitambarana teny anankiroa no nanome an'ilay hoe friend raising. Betsaka ny zavatra azoko zaraina mahakasika ny lohahevitra hita amin'ny fiainako manokana fa androany aloha dia fanahiniako mihitsy ny hoe i Mathieu na Rendra le vahintsika no izara ny zavatra ny ainany a amintsika mba hahafahantsika mianatra avy aminy ary hahafahantsika koa mizara raha ohatra zavatra efa niainanareo ilay izy ka mety hampitombo anampy anay ihany koa dia aza misalasala mihitsy mizaran'izany eo amin'ny kommentaira eo. Manao ny Mathieu? Salama Gaela dia salama ny mpanaraka ny fandaharana Voice for Change. Ahoana ireny fomba mety hoe tsotsotra ahafahana manazava ny olona izay mety mbola tsy mahafantatra n'io fiantomorana na hoe concept io a amin'ny fomba mazava fohifohy a mba hahafahan'zareo tena hoe mahazo ny tena dika ny marina? Raha aminahko ny filazako aleo hoe friend raising a dia ohatrany hoe fananganana namana ohatrany hoe mananganjaza fa manangana namana zany le izy ohatra mba hahafahana hoe mahazo namana vaovao a isin'ny fifandraisana maharitra miaraka amin'iny olona vaovao ifampiresahnao iny. Fohy a mazava be nefa tena tsotra kely ny fomba namarita Mathieu anazy a zay isaorantsika anazy moa mazava ho azy satria le ahazontsika an'le dikan'le izy no tena tanjona teo. Te hitodika amin'ny Mathieu kely ako satria hitanareo amin'ity resaka hoe fifaneraserana fahaizana mifandray amina olana malagasy mitovy amin'ny tenantsika io a na olona teratany vahiny dia matetika misan'izay foana hoe mila mahay mifanerasera be, mila mahay mampiresaka be zavatra ohatra izany, mila tsarikenatra. Mitombona ve izany zavatra izany taminao? Zavatra tsy nafosiko aloha hoe izany noinviteny Gaela amin'ity fandarana ity satria za tany amin'ny voalohany tena hoe za hoan'izay olona mahafantatra anahy tamin'ny taloha za olona tsy nahay fandray tamin'olona zany hoe tamin'ny mbola kely nefany a za koa sady olona sarokenatra tamin'ny mbola kely io a fa tsy amin'izao dia nefany a tena hoe rehefa nandeha ny fotoana zany dia tena ohatrany hoe lasa niova be tapoka zany zany le izy satria lasa ohatrany hoe amin'izao zay olona mahafantatra anahy amin'izao tsisy mahalala an'izany tamin'ny taloha zany hoe olona sarokenatra, olona tsy nahay nyresaka, tsy nahay nampiresaka nefany amin'izao le izy tena ohatrany hoe lasa zavatra afa-be ara satria le fahaizana mifandray amin'olona io any tena lasa nahafantaranao hoe olona tany ivelany indrindraindrindra ny olona avy any amin'ny firenena amin'ny teny anglisy a dia tena lasa ohatrany hoe tena lasa tena mora be tamiko avy eo no mifandray amin'olona tena hoe tsisy problema zany mihitsy amin'izao hoe mifandray amin'olona na hoe te hanantona olona anankiray a avy amin'ny firenena amin'ny teny anglisy io. Fanampiny kely amin'ny nyteneny teo angamba ny nahako ny hitako hoe lasa nahaizako tsikelikely sy ny hoarako tao anatin'izay fahamenarana izay a ny fanaovako an'le izy foana. Mitovy amin'ny zavatra rehetra ihany hoe rehefa manao an'le fampiarana ianao a rehefa manao pratika dia lasa miamahay tsikelikely dia ohatran'izay ihany le fifaniraserana zavatra tsy voatery hoe hianarana anatsekolo foana fa indraindray dia tena hoe ny fanaovanao an'le izy mihitsy ny fifaneraseranao amina olona dia efa fianarana avy hatrany. Nainao manokana zao inona ny mety hoe zavatra nitranga tao amin'ny fiainanao a na tonga anao resy lahatra hoe andeha za mba hanao an'izany a friend raising zany? Ny tena nahatonga le izy a matetika hitanao ohatrany hoe indraindray ianao mi se santera ohatrany hoe tsy alay zany rehefa miaraka amina groupena olona na indraindray ianao ohatrany hoe miaraka amina namana dia hoentin'ny namana ohatrany hoe mandeha amina toerana ankiray dia misy olo-kafy eo sy ohatra zany dia ianao avy eo laza ohatrany mahatsiary tena hoe tsy miteny mihitsy na ohatrany hoe tsy mandray anjara ao anatin'le discussion dia izay ny tena ohatrany hoe lasa nahatonga an'le hoe ohatrany lasa gene be a matetika rehefa miaraka amin'olona dia lasa ohatrany hoe aleo amin'izay mifandray amin'olona dia izay mahatonga anahako ohatrany hoe amin'izay toerana lehako zany amin'izao lasa ohatrany hoe mandeha ho azy lasa automatika be mihitsy le izy hoe lasa ohatrany hoe indraindray zany tonga dia manatona an'le olona satria tsy miandry an'le hoe olona hanantona anatsony ako izay vao ohatrany hoe micréer relation amina olona anankiray fa tena hoe en gros tena hoe izay le nahatonga le hoe transition tao anatin'le izy. Andeo amin'izay raha atao hoe ino izany tsika efa niezaka be mihitsy ny ohatra an'ilay hoe fahatahorana efa mba nianatra nanao sasa manao dingana manatona an'le olona andeha hampiresaka anazy. Eto amin'izay indray le baraingo manaraka hoe
Inona indray ary ilay ampiresahana anazy e? Tsy mahita tenenina, tsy hitako mihitsy izay zavatra lazaina, inona bug be. Inona indray ny torohevitra mahakasika an'izay? Le izy aloha tena honnête mantsy fa naniko a, fa raha tamin'ny taloha ilay izy izay tena hoe eritreretina be ohatran'izay hoe inona ireny dia resahako amin'ity olona ity e, dia anantona olona anankiray dia hoe ohatrana hoana zany sujet de conversation, indrindrindra ilay olona raha vao hitanao ka ohatrany hoe tsy dia mitovitovy filinina aminao zay ilay olona dia ohatrany hoe sarotra be. Fa amin'izao ilay izy ohatrany hoe tena lasa mandeha ho azy fotsiny, satria matetika zany amin'izao tena ohatrany hoe zay zavatra tonga ao anatin'ny saiko fotsiny, fa ohatrany hoe miainteresse anany amin'ilay olona dia iny ny tonga dia resahako amin'ilay olona. Ohatrany hoe indraindray zao mijery an'ilay olona fotsiny dia ohatrany hoe mahita ohatrany hoe misy zavatra hitako hoe tsara ina amin'ilay olona indraindray dia tonga dia teneniko ilay izy, na ohatrany hoe indraindray ilay olona zao ohatrany hoe raha vao olona avy any amina firenena ivelany dia indraindray ny ohatrany hoe fataoko anazy hitanao tonga dia ohatrany hoe mitsatotsatoka ako hoe olona avy any Indonesia zany olona zany, na ohatrany hoe olona avy any Central Asia zany olona zany, na olona avy any ohatrany hoe avy any Philippine, na avy any tsy haiko, raha vao mijery olona avy aty Afrika indray dia ohatrany hoe ohatrany Kenyan zany accent zay, dia tonga dia zay ny approcheko an'ilay olona, tonga dia manao devinette ohatran'izay ako matetika, dia eo dia lasa ohatrany hoe tafaretaka dia hoe angay ianao efa tany ohatrany ahoana, na tsy voatery hoe tany amin'ilay toerana nefa mety hoe mananamana na fantatra olona avy any amin'ilay toerana, dia lasa ohatrany hoe lasa mifampizara tampoka. Ohatra misy olona avy any Zimbabwe dia tonga dia hoe a ianao shona zany ianao sany debele sa ohatrany ahoana, dia lasa ohatrany hoe zay kely fantatro momba n'iny a firenena misy an'ilay olona iny, dia nefa ilay izy amin'zareo a tena ohatrany hoe mahafinaritra be aminazy zany zavatra zany. Ohatrany hoe raha ho aty amintsika ihany koa avy aty Madagasikara hoe misy olona mahafantatra anao hoe a ianao avy any Madagasikara, dia mety misy zavatra kely fantany hoe fantatra ianao ve zany tsingy de be marat, dia taitra tapika ianao mahafantatra an'izany le olona nefa mbola tsy tany Madagasikara. Zay zany anany ohatrany hoe karazana ohatrany hoe fanomboako conversation miaraka. Tsetsatsetsa tsy aritra kely vetivety fotsiny a, tsaroa ireto a, fa tsy voatery le izy hoe andeha ho any an-dafy ianao, andeha anidy na ho any amin'ny firenen-kafa vao afaka azo an'izay naman'izay, hevitra tsara be izay, fa tsy voatery izay ihany koa le izy, fa afaka tsara mihitsy ntsika mampiasa zay ananantsika amin'izao fotoana izao. Ny zavatra hitako izao hoe mora azotsika lazaina hoe fa betsaka amintsika no afaka mampiasa azy amin'ny vidiny mirary a, dia ny tambazotra ntserasera, ny tambazotra sosialy a, ohatra amin'izany ny Facebook. Zaho tena mpampiresaka olona amin'ny Facebook. Zay zavatra nataoko voalohany tamin'izany vao nanokatra Facebook tamin'izany fotoana izany a, plutôt miajoter olona fa olona any ivelany ny ajoteko, dia tonga dia iresahako ilay olona satria tena izay ny tanjoko tao anatin'ilay izy hoe manao friend regime izay, mila mananamana ako a, dia mila tazomiko foana ilay fahafahako miteny a sy mba tsy hampavery an'ilay hoe ianao aty amina firenena tsy miteny anglisy dia lasa tsisy olona afahanao mipratika an'ilay izy tsony. Ao anatin'izany hoe fifaneraserana amina olona tsy voatery hoe fantatra eo amin'ny tambazotra tserasera izany a, dia mazava ho azy misy ny zavatra tsara atao, fa be dia be ihany koa ny zavatra fadiana tsy tokony atao mihitsy. Andao hoe totika kelana amin'ny Mathieu na rindraindray hoe ohatrany ahoana ny zavatra ny ainany a, torohevitra mahakasika an'izay. Zavatra tokony atao voalohany indrindra aloha ianao rehefa te hifampiresaka amin'olona amina hoe reseau sociaux zany, dia zavatra tokony ataonao voalohany dia tokony hoe miresaka hoe inona ny intérêt an'le resaka ho ataonareo, za tsy miresaka amin'ny olona tsisy objectif zay indray. Eny anako izany tamin'izany fotoana izany tena hoe misy olona tsy fantatro, dia tonga dia andefasako message dia abordeko dia resahako a, fa avy eo ilay resaka tao anatin'ilay izy tena resaka ohatrany hoe fifampizarana culture, fifampizarana hoe ohatrany ahoana zany any amin'ny firenena misy an'ilay olona zany, s'interesse aminao hoe inona zavatra ataon'ilay olona, zavatra tena hoe evitena ao anatin'ilay izy any, dia makany amina côté hoe lasa harassment sa dia misy lasa mieritreritra hoe atao anatin'izay fotoana izany zany lasa ohatrany hoe lasa style na ohatrany hoe harcèlement ilay izy, na indraindray ilay izy lasa ohatrany hoe lasa fikotikotiana ilay izy na ohatran'izany, fa tsy any amin'izay mihitsy ilay izy. Io izany na resaka ohatrany hoe professionnel ary ny resahanao amin'ilay olona, fa rehefa tsy mamaly ilay olona dia tokony tsy miinsista tsony fotsiny ianao, satria ilay izy ane tsy voatery hoe pozitif foana ny zavatra ao anatin'ilay izy, fa mety misy olona izany tena tsy liana ny resaka aminao fotsiny izy, ohatrany ianao ihany koa mety hoe mety mitranga aminao izany zavatra any indraindray. Raha misy ny zavatra telo lehibe tena nanandanjaha manokana tamin'ny fifampizarantsika androany a, dia reto zavatra manaraka reto ilay izy. Voalohany a, mila manana tanjontsika amin'ny fifanirasirantsika amina olona anankiray,
fa maninona enao no andeha anatina an'iny olona iny, inona koa ny tokony mahaliana an'ilay olona aminao, satria ilay izy a tokony hifandray, tokony hoe misy zavatra hifampizarana fa tsy hoe mandeha ila be fotsiny ilay izy. Mitovy amin'ny fifaneraserantsika amin'ny olona tiantsika ihany io, mifanome, mifampizara dia mandray ianao rehefa manome, fa tsy hoe mame manome manome na mangataka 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 foana, namino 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 a, nefa ianao tsy mame zavatra an'ilay olona mihitsiny. Faharoa, hitako hoe tsaratsika mipetraka amin'ny toerana misy an'ilay olona tiantsika ho namana. Tianao ve raha izao zavatra izao no ataony aminao, sa tsia? Raha tsia dia aza atao aminy. Ohatra, tianao ve raha ohatra ka atao an'ilay ohatra ny any an-dalana hoe pisipis? Mazava ho azy fa tsisy tiany ireny a, karazana harcèlement ireny, dia aleo tsy atao amin'ny hafa. Fa telo manarakaraka an'izay a, dia hitako hoe samy manana ny tantarantsika rehetra, hitanareo angamba fa hafa mihitsy ny tantarany Narendra Mathieu teo a, ny anahy hafa ihany koa, ny anareo hafa ihany koa, fa izao ny itovizantsika, afaka samy mianatra tsika fianarana isan'andro na ny fifaneraserana arany a, dia andramo teny izao ilay izy satria mahafinaritra no hahafahanao mitombo amina sehatra maro karazany tsy ampozinao. Zay ny hafatra kely avy aty aminahy reto a, dia misy ihany koa horonantsara efa nizaraiko taloha be izay a, nisy ny torohevitra ny fomba fakako namana na ny fomba fampiresahako olona ao anatin'ireny tambazotra tserasera ireny na olona tsy voatery fantatro ary a, efa nizaraiko tao anatin'izay horonantsara anankiray izay dia averiko alefa eto amin'ny vano ho anareo izay mbola tsy nahita an'izay. Mathieu, izay misy hafatra farany. The most important message that I can share to people today is that fundraising is the key success for fundraising. Zany hoe na ianao zany miasa amina sehatra anakiray na manatetika asa anakiray rany ianao, dia ianao misy fotoana mety hoe anao fundraising, zany hoe hitady vola ianao natanterahana nytetika asanao, dia tadidio fa miainga amin'izay foana ianao. Zay hoe fundraising zay, satria mety gaka ny olona fa hoe misy olona miteny hoe tsy mahazo an'ireny ianao raha tsy mahafantatra olona, tsy mahazo an'ny tsy afaka mahazo famatsiam-bola ianao raha tsy mahafantatra olona sinsisa. Dia nefany a, mila tadidintsika zany hoe niainga taiza zany le hoe fahafantaran'lay olona an'lay olona, dia mila miainga amin'izay koa ianao. Mila miainga amin'izay ianao hoe mila mianatra ny crean'ny friends anao ianao zany. Mba tsy tena koa hoe mba mila mianatra mikreandre zao anao ianao, fa voalohany aloha ianao mila mianatra mikree friendship amina olona zany, zay ianao vao tafiditra ao anatin'izay. Ny anahiko aloha a, tena personnellement ny ankamaroany ohatrany hoe nahitako opportunité nandeha nankany ivelany zany, tsy tena hoe zahako hoe zahako ny nandeha namoaka vola raha tena ilazantsika anazy, fa ny ankamaroan'ilay izy zany tena ohatrany hoe friend raising zay. Za zao misy fotoana ohatrany hoe nandeha tamina toerana anankiray a, dia tany ako a fampiresaka an'ilay olona tonga nanantona anahy, niara-mipetraka tamiko teo fotsiny ilay olona, niaraka ny sakafo atoandro, dia mifampiresaka teo zay ny zavatra ataonay olona io zany a tany Aostralia, dia mifampiresaka teo fotsiny izy makasika ny tetika asa izay ataony any Aostralia. Izy niorganise a événement anankiray, dia zahako a miasa tao anatin'ilay sehatra taty, dia mifampiresaka tamin'ilay olona teo fotsiny, dia rehefa tafaresaka teo dia tonga taminy hoe tiako izy izy raha manao paneliste ianao izy izy a amina conférence organisenay any Aostralia, dia tapitapaka teo a miresaka amin'ilay olona, dia tapitapaka teo koa ako a, dia lasa tonga tapaka tany Aostralia izany fotsiny ako satria afaka une semaine atao arinan'ilay izy, dia tonga dia nandefasa ilay olona bia netoan' zareo ny rehetrarehetra nahakasika an'ilay voyage. Izy zany ohatra hoe lasa ao anatinao fotsiny ilay fahaizana mifandray amin'olona avy eo, dia na mandeha amina toerana anankiray arany ianao, dia ohatrany hoefa lasa mandeha ho azy na eny ambonin'ny bus ianao na eny ambonin'ny train ianao any ivelany any na ohatrany hoe na eny an-dalana ianao. Makasitraka be diabe ny amin'ny fotoananao any amin'ny fifampizarana ny amin'ny torohevitra sy ny zavatra rehetra nizarainao taminay teo. Ino koa ena dia zavatra anankiray tokana fa goavana be ary ny voarain'ny olona mpanaraka antsika androany a, dia tena efa izava-dehibe mihitsiny izay. Dia aza mbola mandeha nareo izay mpanaraka aloha fa misy bonus kely a, reto misy karazana voambolana mety azonareo ampiasaina manodidina ny finamanana na ny friendship. Ty matohanteny ity a na verbe anankiray ity a, dia tena fampiasan'zareo be mihitsy rehefa te hiteny hoe minamana voalohany amina olona anankiray. Dia ny tsara ho fantatra amin'ilay izy a, ny fomba fanoratra azy aloha dia teny tokany izany hoe befriend amin'nytambatra ohatrany amin'io akavia io, fa tsy ohatrany ilay ry akavanana izay teny anankiroa be dia misaraka kely friend diso faharoa io. Fomba fampiasana azy dia tsotra be a, dia matohanteny dia avy eo dia ilay olona tianao hinamanana avy eo nytoihana. Ohatra, afaka minamana aminao amin'ny Facebook ve za? Zay ohatra antianao anontaniana dia ohatran'izao izy amin'ny teny anglisy: Can I befriend you on Facebook? Na koa raha ohatra te hitenenao hoe te hinamana aminao amin'ny Facebook za, azonao lazaina hoe I want to befriend you on Facebook.
Ty fomba fitenana anankiray indray an dia ampiasaina rehefa te hiteny ianao hoe zanaka tena namana, mitovitovy amin'izay ny hevitra ao ambadik'ilay izy. Rehefa amin'ilay fotoana ianao mandalo sedra na tena hoe misy olana mianjady anao amin'ny fiainany reny no tena ahafantarana hoe iza ny namanao. Amin'izay fotoana izay no azonao ampiasaina ty fomba fiteny anankiray ty: a friend in need is a friend indeed. Ito anankiray ito an no entiko hamaranana anazy. Fantatra hoe betsaka aminareo no efa mahafantatra amin'ny fomba hitenenana ny hoe namana akaiky. Io amin'ny soratra io fa ny fomba fanononana anazy mila tandremantsika mba tsy hifamadika amin'ilay matohan'ny tenina ilay verba hoe to close, manakatona na manidy, ohatrany hoe idio varavarana io, close the door. Tsy izy no fanononana anazy an fa zany hoe close friend fa tsy close friend. Raisiko ohatra zany hoe mpinamana akaiky za sy ny zandriko vavy. My younger sister and I were close friends. Close friends. Isaorako be dia be nareo mpanaraka anay rehetrarehetra ato an. Faly any amin'ny fisianareo tsirairay avy an dia ampitiavana be. Bye.